Olijanona anatiny izay sehatry ny finoana izay anisika ny sokatra omaly ny fionambe nasionaly ny STK FGKM ka ny tanana natsiranana no nisafidy ny handray izandray arantsika ny tsara ho fantatra mandidina izay vaovao eo anivon'ny STK FGKM izay tanterana any antsiranana ny fionambe nasionaly fahaenina eo anivon'ny sampana tanora kristianina STK ao amin'ny sahany fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara. Aritra efatra andro izany fionambe nasionaly izany ary zavatra maro no ho tanterahany mandritry ny fandaharam-potoana. Isan'ny bantoerana amin'izany ireo fampiofanana sahaza ho an'ny tanora. Marobe ihany koa ireo karazam-pifananana ara-panatanjahantena izay ahitana ny taranja foot, basket, tsipy kanety be, volley beach. Misy ihany koa ny fifananana soratra masina, fifananana hiravaki-drazana sy hira koralina. Tonga nanatrika izao fotoam-panokafana izao ireo manam-pahefana ao amin'ny faritany Antsiranana teo ambany fitarehan'ny préfet de région. Teo amin'ny gymnase couvert Antsiranana no nanaovana ny fanompom-pivavahana ary ao ihany koa no anaovana ireo fiofanana sy fifananan-kira. Amin'ny alahady vao ifarana ny fionambe izay ny banjina ny lohahevitra hoe tanora mandresy amin'ny finoana. Mahatratra aman'alina ireo tanora kristianina FGKM tonga eto Antsiranana ary voasolo tena avokoa ireo synodam-paritany 830 eran'i Madagasikara. Ao arian'io fionambe nasionaly io dia anatanteraka zaikabe fa 40 ny STK FGKM dia ny alatsinainy 7 septambra hatramin'ny alarobia 6 septambra. Isan'ny zava-dehibe atao ao anatin'izany zaikabe izany ny fanaovaozana ireo birao nasionaly hitantana ny STK folobe. Dia izay vaovao ny fonjahiny koa toko rasokovavy no anakatonana indray ny pejin'ny fampahalalam-baovao tamin'n'ity takariva ity isaorana feno ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra matv azadiny fa mitohy hatrany ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra matv ary mifamefotoana eto indraintsika ao amin'ny andron'ny rapitso veloma tompoko.